Ndao ary aho Aiza ho aiza tsika ô Sa manao vendredi magnifique ô Bonsoir Madame Ramion. Ao. Ao ao. Somary mihazakazaka kely ô. Mangetaheta. Zany io kamo. Tsara ery zany akamoan-drano ry madame PRR an. Manao ahoana mangatsiaka be zao any aminareo any mbola tsara any amin'i Patrick faly manonona mbola tsara. Miandry chiffre kely tsika dia manompo e, aza matahotra nga Johary Marseille. Heriniaina salama zoky be. Nga Zozo. Nga Jean Rasolomalala. Ahoana bainina. Zalahy Marseille mpanao an'izany manko. Arahabaina indrindra zoky be e! Fa ahoana ny hoe arahabaina indrindra an'ingahy Mandresy Rakotondrasolo a? Aiza o? Gaga Eh, ka vendredi ny andro Tao-tsatroka re tompoko a! Tena zoma tokoa ny andro ka tena reraka, tena reraka. Ny akama zao mbola miasa any ambadika any, mbola manao any Madagasikara no teneniko zany an. Mbola misy dîner ry zalahy am'zao ora zao, reto akama lasa nalefa any zany an. Ary mahafinaritra e, mahafinaritra. Bon, anomboka tsika. Roberto, salama zoky a, mba manao ahoana ny antsika any? Ah, mangatsiatsiaka aloha fa mbola tsy tena mangatsiaka be fa bon ça va e. Raha tsy izany ve efa pull pull d'hiver no avoaka, non mbola printemps tika, automne plutot. Diso matavy loatra ianao za mibainina a! Ie, atao ahoana Ramorasata misy ho zaraina aminao mihitsy zany, problème anie nareo mahay vava be ohatran'io Ramorasata nefa ny nareo tsy samy miseho tarehy e! Ny olona ary toa matavy mahasahy, aza manao le sucre s'il te plait. Je peux avoir un mouchoir, mon amour? Ben, t'as vu le réflexe? T'as vu le réflexe? Ah, je me suis fait engueuler par ma fille. Saika votsy ty a, nianjera sarin'le siramamy a. Sarin'ity. Dia bidy rabainina fa zay ihany rabainina fa rapide a. Fa raha tsy izany dia asa angamba ny bidy teo a. Eh, diso matavy loatra Ramorasata, ka ahoana? Inona no tsy tatin'i Ramorasata amin'izany? An? Inona no tsy tatinao? Alefaso e. Rajo Ramorasata. Salama zoky ray aman-dreniny, Le Mans manaraka hatrany isika fa tsy dia azoazonay loatra ny zava-miseho any an-tanindrazana, ity tsy mifanaraka amin'ny tolona izay natao. Marina izany ary mampalahelo ilay filoham-pirenena satria ny olona manodidina azy misy olona eo amin'ny dimy enina eo tena anisan'ny olona tena farany tsy tian'ny Malagasy raha izay nga no ilazana azy an, fa dia miandry ny fo, zay manko no merci, oh zay manko tamin'izany andro zany no. Asa raha tadidinareo a, sady manao introduction, asa raha tadidinareo fa tam'izany andro aho niteny taminareo hoe i Andry Rajoelina io ny olona hendry nahitako anazy io. Ary tam'izany moa zany de tena niteny mihitsy hoe raha ianao ty a mitohy fahendrenao de lasa lavitra ianao. Teny an'izany tamin'ny Andry Rajoelina fa rehefa tonga tao amin'ny fitondrana tao izy ka nifankahita tamin'ireto le tontakely, de niova izy, de iny hitanareo iny ny hafarany. Ary mbola averiko ihany hoe mieritreritra ny tovolahy fa en sécurité izy any Dubaï, fa à partir du moment bouclé tsara ny affaire, ny enquête momba ny 777 na ny 777, de enkiny mba zany diso satria ohatrany hoe mirary ratsy ho an'ny olona, nefa ny zavatra iseho inévitable no lazaiko. Misy koa mbola miasa am'izao fotoana zao a ao Antananarivo ao. Efa ho avy ny fotoana, miandry kely moyen za io anaovako conférence de presse miezinezina momba n'iny 777 iny a, de ho avoakako momba anazy iny hoe zao hatreto ka hatreto ny portée ny enquête momba an'io. Misy olona manko mi-néglige, mieritreritra hoe tsika ty tsy anino tsy aninona, de zay sy tiavan-drahalahy sy ny karazany hoe vola andaovana avocat raha tsy anananako inona koa zany, de ahoana ny investigation. Tena marina fa ny zavatra adinondralahy de zao: ny fonctionnaire cambodgien koa dia corrompu ohatran'ny certains fonctionnaires malgaches ou hauts fonctionnaires malgaches. Ils sont aussi corrompus que les Malgaches, du moins pas la majorité des Malgaches, mais ceux qui sont au pouvoir, sinon ceux qui sont dans le fonctionnariat, le haut fonctionnariat. Ka zay ny tsy tsapan-drahalahy ka nazahoana zavatra ohatran'izany. Ary tsy fantany koa hoe le vola euro ny matanjaka be ka raha tonga any Cambodge izy, il suffit de payer 500, 1000, 1500 euros de azo ny zavatra tianao alaina. Tsy sarotro zany. Dia rehefa natao ny tena teneniko anareo zany a, nataon'ny FBI fanadihadiana à travers ny dossier nalefako tany, tonga hatrany États-Unis, tonga hatrany amin'ny tokony nandefasana azy, de nanaovana fanadihadiana en bonne et due forme, misy preuve zany. Tsy hoe natao enquête a, fa ny dossier teo am-pelatanako no mila hoe l'authentifiena, de nalefany amin-drareo any daholo. Ka zay no mahatonga anao hoe tsy miteny aho aloha pendant un certain temps satria manaja an'le secret d'enquête zay. Zay le hoe maha investigateur any tena zany, tsy maintsy misy zavatra tsy maintsy hajainao. Ary mbola averiko ihany hoe io resaka Maurice io a, sahirana ny Maurisianina amin'io dossier io, satria raha ohatra hoe lalàna ny vola mipetraka sy mandalo amina compte offshore fotsiny no hoe anenjehana an'Andriamatoa Mamy Ravatomanga, dia sahirana le gouvernement maurisianina, satria tsy Mamy Ravatomanga rery ny hoe manana compte offshore ao Maurice. Ary raha hanao fanadihadiana ngeda be eo ary vitan'ny avocat anglophone manao an'izany, be dia be ny ny multimilliardaire mametraka sy manafina évasion fiscale. Ny destination fondamentale ny na ny hoe vocation fondamentale ny compte offshore dia évasion fiscale, na izy teny na izy ilaza. Da eo manahirana an'izy zany hoe ils sont za aloha tsy afeniko fa nanana compte tany aho, tena tsy afeniko za, il y a pratiquement, on va dire, 13 ans de cela. Bien fourni, honoraire-ko ny ahy, je pouvais même je peux prouver que nitsemboka ahako, nisy honoraire, misy ino ty izy teo, prestation atao zany. Tsy mbo lazako ny asako hoe inona ny asako, satria tsy de manana concurrent ahako ao Madagasikara amy domaine iasako, ankoatrany hitan'ny olona hoe ino, misy entreprise miny consultant pétrolier lery ino lery, manana société de location de voiture, une soixantaine de voiture amy parc-ny ino izy, misy trano maromaro ohatran'izany. Tsy zany no tena asako raha ny tena marina. Iny izy manao exportation ana kafe na jirofo na huile essentielle, huile essence de girofle, anacarde, manao an'izany daholo tsika e, fa tsy zany no tena fototry ny asako. Iny izy mivarotra groupe électrogène matanjaka be ary amy Secren ary tam'izany andro tany amin'ny Solima sy ny karazany, fa tsy zany. Mbola misy plus n'zany et beaucoup rémunérant que ça zay le izy. Ary tsy afenina fa manomboka amy reprendre tsika am'izao fotoan'izao, ary mireprendre hoe de plus belle, sady manatsara ny firenena no mampety koa ny toerana hipetrahana aty ivelany. Zay ny tsy de mahatonga anahako hoe maika hody any an-tanindrazana. D'ailleurs, na tsisy an'izany hoe tanindrazana zany, fa rehefa ety ambony tany de tany tanindrazana daholo n'aiza n'aiza misy ahako, satria Andriamanitra nanao ny tany io. Je me sens comme un citoyen du monde, mais pas un citoyen de seulement de Madagascar. J'ai pas cette appréhension là, j'ai pas cette ino ty izy teo, tsy de manana esprit lien raha par rapport am'izay, fa tsy maintsy andalo any Madagasikara, tsy maintsy, oui, bien sûr, zany tsy évident. Ka rehefa niseho le zavatra hoe io a, raha fa midona ny rindrina le zavatra nataon-dralahy, de eo daholo vao mahatsapa hoe marina ny tenin'i Fleury fa pitehan'ity bandy ity Andry Rajoelina. Ary nefany i Andry Rajoelina koa nanapotika an'le bandy. De am'izao fotoan'izao mitranga le zavatra zany indray. Ary ty zavatra ity nefany dia le filoham-pirenena izy rery. Za tsy miteny an'izy efatra amy rahalahy zany a, satria na de misy madila no tenenina ary a, ho tetenina ary a, de aleoko ny filoham-pirenena no resahana hoe: "Monsieur le président, tsisy hena-maso ny fitondrana firenena, tsisy sentiment ny fitondrana firenena tompoko." Ohatrany mamboly vary ianao, ka raha ohatra hoe ny ivraie no betsaka no vrai, de tsy hamokatra io, mihena ny rendement à l'hectare. De ohatran'izay nefa le zavatra mitranga ianao zany am'izao fotoan'izao. Maro le olona mitaraina tena hoe za kosa aloha tsy hiteny, satria ary tsy hanonona anarana an'izany aho a, satria tsy mety amiko zany hatreto aloha. Aleo le filoham-pirenena sensibilisena, satria ny zavatra ohatran'izany any aminy foana zany no miafara. Zay no nahatonga anahako namoaka maly hoe oka re re olona e, ianareo zay maheno an'ireny fitenenana ireny hoe ozy izy ny filoha, na nareo tonga de manao publication haingana hoe marina ve zao, andriamatoa filoha? Satria manko nareo nisy niteny tamiko hoe zay ne tsy manana numéro an'le filoha e, tokony hisy numéro vert zany eo Iavoloha, numéro vert ho fitarainan'ny olona: misy olona tonga atao aminay milaza fa iraka avy any aminao zao ny zavatra tedavina. Ozy izy ny filoha, hoy izy, hoy ny filoha ataonareo ty tsy maintsy fitaina zao de zao ty, ny filoha mihitsy ny maniraka zany hoe le filoha. Nefa jerena ry ambony ary zany hoe olona tsotra de tsotra, olona mivavaka, mitondra baiboly, mahafinaritra na mijery azy mivady ary, fa ry ambany ary zany tsy mba an'le olona ny image-n'le filoha, lasa olona masiaka be. Hoe tsy maintsy atao zany ny zavatra tenenin'le filoha na na ohatran'izany. Hitanareo amin'izany hoe simba le image-n'le olona nefa le olona mety hoa, mety. Satria lasa mipetraka ny doute. Mety tsy mieritreritra an'le zavatra ataon-dralahy any ambadika any akory. Izay izay le zavatra miseho. Mety tsy mieritreritra akory ary eo no mahatonga an'ilay izy hoe misy ve ny ifanarahana sa misy ny fifanarahana ao anatin'izany zavatra izany. Ireo karazan'olona ireo no mibahana amin'ny place ary mi-manipuler an'ireto les Gen Z. Ka matoka an'ilay filoha tsy afaka manao hoe eo rangaha fa ny ampahefatry ny gouvernemanta ataontsika Gen Z dia mba ohatran'izao ilay izy ohatran'izao. Dia aiza ve dia ilay minisitry ny energie dia mihezan-drahalahy fotsiny. Satria matavitavy le bandy zany de raha za ty zany tonga any de ohatran'ny hoe mihezan'ny lerony fotsiny nefa le le capacité angamba tsy fantatra akory hoe mety tsy mitovy akory. Mila maka fanapahan-kevitra. Marina fa transition le izy monsieur le président fa mila maka fanapahan-kevitra maika sy haingana amin'ireto voanahidratra ireto. Ny tena loza dia izao, misy izany hoe fanomanana coup d'état. Fanomanana coup d'état avy any mitsokotso- mitsokotsoka avy any atsimo andrefana any. Atsimo atsinanana manko e. Tsotsoka avy any, misy an'izany olona izany hono. Nangalatra dia manana milliards be dia be dia io no mi-finance azy. Dia ireto aby hono ny olona. Ho za aloha sao dia mba trop kosa izany e. Taraina indray ilay olona dia ça tourne autour de deux personnes. Maromaro. Aza be nataon'i leroa fa mba teneno monsieur Fleury fa mampalahelo le tolona fa mandeha any amin'ny tsy tokony falehany ne le izy. Tourne autour de 4, 4, 5 personnes. Ça peut nuire. Hein? Ça peut nuire. Ary rehefa mitsipaka le izy rehefa avy eo ry zalahy faly voalohany. Satria izy rain'ny masovaly tonga dia efa tsy ary ambadika ary ary izy mihitsy ary no tompon'ny ketrika. Ary zay anisan'ny zavatra anankiray tena tsy nodiako tany. Satria za hitako ny volako ao amin'ny finance dia mety ho azo ny volako. Dia mba milamina ny fiainako dia hoe ah raketa koa iny. Harena tsy mazava ohatran'izany tsy manahirana. Any Madagasikara ny tena nahazo an'izany tsy fidiny. Izany réputation izany tsy fidiny. Ka mainka fa misy zavatra ohatran'izany any Madagasikara, ho sport, teo ny sport national dia ho lasa premier ministre. Dia rehefa tsy lasa premier ministre ry lerony dia kapainy ny lohan'ilay premier ministre. Lasa sport national indray ny avy eo niditra ministre. Dia rehefa vita iny, sport national ny raquettage. Bizibizina. Za tsy rarahako zay voa zay voa am'zany an. Taraina ny olona ko. Tsy zany ny kajy nifanarahana. Za aloha tsy teny an-kianja, hatrany ny tsanganako amin'ireny. Tsy te hifanaraka amin'iza n'iza mihitsy aho. Fa niteny aho fa za mijanona ho mpanao gazety amin'ny maha mpanao gazety ahy. Ny zavatra noteneniko dia za hanampy an'io filoham-pirenena io aho. Fa hitako fa misy zavatra tsara amin'ilay filoham-pirenena. Ka raha ohatra hoe le olona tsara, atao ambadika, manapotika fotsiny amin'ny réputation noho fitiavam-bola. Fa tsy mety kosa zany e. Tsy mety zany, mahita an'le filoham-pirenena hoe tsotra. Fa za anie miteny anareo fa le olona tsotra ohatran'io rehefa mivadika fatin'alika e! Tena miteny aho fa fatin'alika an! Miala tsiny aho akory, miala tsiny aho tompoko fa tsy hoe manao filoham-pirenena ho fatin'alika akory fa le toetran'olona tsotra no mivadika tampoka. Dans son ensemble. Nareo ty zao mieritreritra anah hoe tsotra tsotra fa rehefa miainga koa ny biliko fatin'alika koa. Tena fatin'alika. Ary izany mihitsy no nanajanonako an'io arts martiaux io satria noho izay le toetrako ratsy izay mihitsy tena mahavita zava-doza mihitsy aho rehefa miainga rehefa tezerako izay. De najanoko vao za hoe oh ohatran'ny hamono olona mitela. Ka zay amin'ny ankapobeany zany le situation hoe hoe tsy izay mihitsy ny saika ataoko éditorial tamin'ity fa ny nampatonga anah tara de mitaraina ny olona. Lasa Rajoelina dia lasa Rajoelina maromaro. Ary ny tena grave amindreo miaraka amin'ny garde du corps lerony. Manahirana, misitrika any Iavoloha lerony. Tsy fantatra iza amin'izy dimy mirahalahy no miditra ao anatin'ilay ketroky, fa fanaon'ireo olona ireo ny miantso an'ny iray amin'izy dimy mirahalahy, ny hoe eto izay izao dia izao no nataonay, izao ny anona, comme si c'est pour démontrer aux autres hoe tena on est à la source, fa raha vao tsy ataonareo dia izao. Ka zany ny zavatra mitranga an! Manahirana le izy, mila fanapahan-kevitra maika Andriamatoa Filoha an! Raiso ny ampinga. Araka ny noteneniko tamin'i Andry Rajoelina tamin'izany andro, ianao anie no mahatonga an'ireo olona mafy be e! Fa rehefa tsy eo intsony ianao dia aiza ireo olona ireo? Misitrika any an-davaka daholo ireo. Mais c'est ce qui se passe monsieur le président. Ianao no mahatonga an'ireo olona ireo mafy be, dia manindry an'ny olona any ambadika any. Fa rehefa miteny indray mandeha ianao hoe ianona, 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 mialona tsy. Tonga dia misitrika any an-davaka ireo fa teneniko anao. Ary raha vao mitonatonana any amin'ny mpanohitra dia tonga dia eo amin'izay aho mamasoka azy hoe izao anie no nataon'i lesona e, izao no nataon'i lesona e. Izay no ilana an'itony fandaharana itony. Manitsy ny diso, mametraka ny zavatra mahitsy. Ary za teneniko fa tsy mety tsy haharitra intsony aho amin'ity fandaharana ity satria ho ataoko ny hiverina amin'ny asako amin'izay aho. Za tsy andeha hanitsy anareo mianakavy eto foana no ataoko, zay hiverina amin'ny asako amin'izay ary any amin'ny asako aho koa tsy mila mangalatra dia tafita. Any amin'ny asako aho tsy mila miteny hoe omeo an'izao aho fa ny avocat tsy araka. Ny olona tsy manana foto-belomana ara-politika, foto-belomana ivelan'ny politika no mihazakazaka any amin'ny politika. Ny fonctionnaire moa dia efa tsy hitanao izay lazainao satria fonctionnaire izy, afaka manao politika tsara izy raha tiany izany, à condition ka olo-marina. Vitsy ny olona marina, tena tsy afenina izany raha ny cas an'i Madagasikara. Ary izay no mahasarotiny ahy hoe raha mba misy olona marina ao anatin'ilay gouvernement misy olona marina any amin'ilay filoha any amin'ny fitondrana dia potehan'olona fatipatana jiolahy fotsiny eo ambany eo. Manahirana, tena manahirana. Alao fantatry ny filoham-pirenena tsara hoe mampita hafatra ahako, misy olona atokisako, zandry kely ampitako hafatra, tena atokisako. Considereo le izy fa sao dia sanatria marina ny tenin'ny voatavo, mena ny fatiny anie, tena oka re reo olona, tena aza man- aza hitako hum. Zay ny amin'iny. Ialako tsiny fa somary lavalava kely iny an, 25 minutes satria tena menomenona be dia be ny olona menomenona hoe tsy mifanarahana izao zavatra mitranga izao Monsieur Fleury a, tsy mifanarahana izao. Dia ny ahoana rehefa rehefa mijery anao ato ambadika an, le olona ao amin'ny palais any mijapy an'le olona ato ambadika an, ohatran'ny hoe ndao, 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 ndao. Dia raha vao raikitra, tsisy olona intsony ao amin'ny palais. Le filoham-pirenena sisa ny ao. Eo le filoham-pirenena vao gaga hoe ohatray, toa any amin'ny 13 mai daholo ry zalahy. Attention mon ami. Hozy Pasteur Mayol, attention mon ami. Bon. Parlons de la reconnaissance internationale. Tous les feux sont verts hozy zahako anatin'ny titre voalohany ao. Tena marina zany satria nangataka nentin'ny Malagasy am-bavaka aman-tapitrisa ny Malagasy hoe tena tsisy ny vavaka mampiova zavatra. Ny tsy fantatrareo tontakely amin'ny politika ireo manko dia izao, tena Malagasy aman-tapitrisany no mivavaka isaky ny amin'ny 9 alina, alohan'ny hatory mangataka hoe Andriamanitra ô, fa ampio izay, Andriamanitra ô, loza ny manjo anay mianakavy, Andriamanitra ô, very izahay, tsy manana hery intsony. na ny sakafo hanina ara tsy misy Andriamanitra ô! Asondro izao zioga mahazo anao izao. Ohatrohatr'izany ny vavaky ny Malagasy aman-tapitrisany. Isan'andro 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 nandritry ny fotoana lava pour ne pas dire hoe aman-taonany. Ny vavaka mampiova zavatra hoy ny soratra masina sa ny fiteny sa inona? Mampiova zavatra ny vavaka ary marina izany. Afaka mijoro vavolombelona an'izany ny tenako raha ohatra mila fanadihadiana ny amin'izany ary tsy menatra aho mijoro amin'izany. Mampiova zavatra ny vavaka. Jereo tsara anie. 2002, vao niainga ny 2002 dia tonga dia convoqué tany Afrika, tany Sénégal. Mahamenatra anie zany. Notre cher amiral, le président de la République, feu Ratsiraka, c'est notre cher président, son excellence Marc Ravalomanana. Gaga be mihitsy tena tonga dia any Sénégal io namboarina. Ndraisiny Ravalomanana ny fitondrana tsy ni-reconnaitre aloha communauté internationale fa niandry enim-bolana vao ni-reconnaitre. Tonga indray ny 2009, rebelote, nandritry ny dimy taona presque mandat iray, crise mihitsy. On ne veut pas reconnaître c'est un putsch, c'est un coup d'Etat. Bloqué teo Madagascar. Ary tena tsy hita izay nanaovana azy. 2025. Mampiova zavatra ny vavaka. Coup d'Etat ve? Non, hozy Rakotomalala. Ty terme ty terme-ko ty an! Ary nindramin'ny akamako. Ireny akamako lasa any Madagascar ireny. Tsy coup d'état iny fa coup de libération. Coup de libération d'un peuple qui vit sous la dictature. Sous le pouvoir d'un despote. Coup de libération amiko. Satria izao no lazaiko anareo. Rehefa tena mijaly ohatran'ireny moa izany ny vahoaka. Miantso an'Andriamanitra izy, Andriamanitra ô, asory izao vesatra izao fa tsy zakany intsony. Tsy afa-manoatra zay. Fanadinonareo. Faharoa le vahoaka reo koa de miantso hoe Andriamanitra ô, mba ataovy miova ny toe-tsain'ireto tafika miaraka aminay ireto. Mba ataovy miova ny toe-tsain'ireto miaramila ireto mba hiaro ny vahoakanao. Mijoro tokoa le miaramila. C'est le dernier rempart de la République. C'est le dernier rempart de la République en crise. Donc, taraina any amin'ny miaramila ny vahoaka, dozy ny miaramila renay ny feonareo, joro zay. Ils étaient pas nombreux au début. Mais après, avec la raison, mivavaka mampiova zavatra, nibetsaka ny tafika. Ary tonga de hoe ndao ary. Nihemotra ny zandary hoe ah, tsy laitra intsony ity. Zay nieritreretina fa tsy ho laitra ny bala. Mivavaka mampiova zavatra. Eo amizay rehefa tonga amizay tafapetraka soamatsara izy dimy mirahalahy de nisy nirary ary nisy nandeha nidina an-dalambe mihitsy. Fa saingy izao, Andriamanitra tsy mino ny vavaky ny devoly. Tsy mino ny vavaky ny devoly Andriamanitra. Raha omaly omaly ianao nanitsaka an'ireo vahoaka ireo teo an-tampon'ny lohany, nitsahanao teo amin'ny tampon'ny tratrany, ny vavany tokony hisotro rano sy hihinan-kanina, sakananao amin'ny fela-tongotrao. Minoa marimarina ianao fa na inona n'inona vavaka ataonao eo, ankoatra ny fangatahana famelan-keloka, dia tsy ho henoin'Andriamanitra ianao. Ny vavaka ataonao dia ry communauté internationale e, mangataka anareo zay tsy reconnaître an'ity pouvoir ity, zay mivavaka ivelany. Tsy vavaka mampiova zavatra zany. Eny e, mety nampiova zavatra satria tsy ni-reconnaître ny communauté internationale an'le fangatahanareo dia nihena ny zavatra tao am-paosinareo dia lasa nitsoaka nareo mianakavy. Efa nandeha ny fivoriana fikarakarana ny zavatra rehetra momba an'i Madagasikara taty andafy taty. Ketrika isolé io hoe ahoana ity Madagasikara ity. Efa nodinihana ny zavatra rehetra sy ny zavatra miseho. Cette étape était nécessaire. Bon, dia tonga dia nentina. Nasorina. Ça a été un coup d'état parfait. À ce niveau-là, mais c'est un coup de libération pour le peuple malgache. D'ailleurs, nanao fety ny vahoaka. Fety! Teny an-dalambe. Ohatran'ny hoe nampidirana, nampiditra iray tapitrisa aby isaky ny tokantrano, nisy poids mavesatra niala. Kanefa amin'izao fotoana izao ohatran'ny misy olona mamerina an'izany. Kapao kapao fa maninona manontany hozy ny fitenenana, hozy Rossy izay. Tonga ny vahiny, efa nilaza tamin'izany andro. Io ambassadeur ny Union Européenne io misy mission précise io. Na ny Rosiana ara tonga de tonga voalohany e. Tonga de mi-reconnaitre hoe ah mety aminay ampianay nareo. Tonga ny Union Européenne, verina mi-reprendre ny asa natao taloha, ny relation taloha. Zany hoe tonga de financement État État. Tonga ny frantsay par le biais de son ambassadeur. Ah tena ohatran'ny tsy ohatran'ny hoe tena mivadika amin'ny pejy e. Tonga de bon mivadika amin'ny pejy. De efa samy raha izaho zany amin'ny place-n'ny leroa ny any ambadika any, hoe tena grave be zany e. Vao omaly ireo ambassadeur ireo no ohatran'izao taminay taminay. Ny olona angaha hoy za mantsy an'le hoy za mantsy an'le le olona zay. Olona proche ny Rajoelina indray dia mba miresaka amiko, mba anisan'ny olona tsotra manampy an'itony fandaharana itony izany. Vorona hojokoina ve ry kialakely ity ho korontanina hoa? Tratran'izay nareo io hoa dia faly ery, faly ery izy miaraka amin'ny mbola lasa ihany mipetrapetraha tsara hoa fa dia efa miteny ah, za hanaraka ny tenin'ny zoky hozy izy mianabavy teo indray. Hum, za hanaraka ny tenin'ny zoky. Maninona izy izao ka maninona? Misy mikitika anazy angaha? Ny olona rehefa mitrifana ianao, rehefa manambanimbany olona ianao, andrasan'ny olona fotsiny amin'ny kendritohana. Ny politika anie tsy maharitra enim-bolana e. Enim-bolana ianao dia efa zaody kipinina. Ary Rakotomalala efa zatra an'izay. Andrasako eo fotsiny ianao, jereko fotsiny. Tonga ny tournant, tonga dia eo ianao tsy afaka. Tolona 15 taona pour rester 6 mois, ça ne m'intéresse pas. Ah, la politique, ça ne m'intéresse pas. Les postes politiques, non. Zay ataonao hoe iny ah, 15 taona, nanomboka 2002 ny tolona, de 2025, 13 ans zany, 23 ans. De omenao poste enim-bolana de zaody de iny mivery. Ah, azafady e. Raha tsy olona tsy misaina ako. Fa de izay enim-bolana zay de angalatra fotsiny. Angalatra fotsiny de tsy menatra ve mahita ny zanakao ianao ao an-trano hoe ohatrany tsy mety zany revy zany rangahy. Asoavy le tanindrazana rangahy rehefa hanina. De io zany io tsy mipasy le vavaka. Tonga amizay ireo délégation matanjaka. Hanao conférence de presse manko ry zareo amin'ny lahady alohan'ny andehanany. De aleo izy nilaza azy fa tsy za. Fa za fotsiny de zao, mino aho. Ary inoako tanteraka fa ho positif ho an'ny Malagasy ny zavatra ny cause miainga eo. Autrement tsy ilaina akory ny nanao an'ireny. Diso tanteraka Ramatoa Christine Razanamahasoa naka initiative nanao izay nahatongavana nahatongavan'ireny vahiny ireny any Madagasikara. Raha ohatra hamely an'i Madagasikara ny nahatongavany any. Ary tokony hi-démissionner izy raha ohatra izay no mitranga. Autrement, tokony féliciter-na izy ary applaudissena. Lasa miherina fa ah miseho milay, any ohatran'izao. Tsy mbola asa vitan'le olona ny anona hoe ah Madame Christine Razanamahasoa irery no tao anatin'ny tantaran'i Madagasikara nahavita an'izany hoe coup d'état no neritreretin'ny olona fa mivadika coup de libération. Eh ben moi pour moi c'est bravo. C'est bravo. Au bout de quelques semaines, la reconnaissance internationale est acquise. Ça va aller vers le déplacement à l'extérieur de la ministre en question, elle est invitée. Ah ben oui, elle est invitée. Elle va partir visiter ses collègues. C'est une dame qui est très sollicitée actuellement. Après an'izay, en même temps manomana ny fahatongavan'ny filoham-pirenena aty. Mba misy olona miasa koa ne aty, misy olona miketrika koa ne aty fa tsy hoe voatery any Madagasikara no manao an'ity zavatra ity de vita e. Zalahy any Madagasikara loza manao raketa no ataony. Je suis désolé, tsy zany no atao hoe fampandrosoana. Tsy zany no fanarahana tamin'ireto Malagasy reto. Ary aiza fitahana le Malagasy. Hoe mpitolona e, tia tanindrazana e, zao e, sy ny karazany. Miala tsiny aho fa tsy tia tanindrazana nareo. Non, azafady a. Ataonareo fitaka fotsiny le Malagasy de tonga koa le Malagasy. Zany tsy andeha tsy andehanako amin'ireny hoe manifestation hoe zao hoe. Ah, jereko c'est la racaille. Je suis désolé a. De avy eo le vahoaka leo, leo tanteraka. Tsisy tsy mahatoky mpanao politika intsony. Fa iza manimba an'izy nareo. Les feux sont verts. Ho avy koa zany efa any ny Union africaine. Tena raha miteny secret angamba de tsy mampaninona zany fa ho an'ny vahoaka malagasy. Nisy fivoriana androany hariva io. Tany amin'ny palais moa zany direct vidéoconférence tamin'ny SADC. Ils n'ont émis aucun Ino ty filaza azy? Aucune objection. Zany hoe tsy nanao mihitsy izy zavatra hoe des mots qui fâchent ou sinon des mots qui sont négatifs. Ils ont pris acte de la démission de Madagascar à la tête de la SADC. Izy zany tsisy teny, tsisy correct, ah zay tsy mi-reconnaitre an'io na ohatran'izany, non tsisy an'izany. Fivoriana anankiray hafa zay nitarihan'ireto ekipako, ireto namako, tany amin'ny Novotel tany, miaraka amin'ny Union Africaine. Ho anareo izay mieritreritra fa ny Union Africaine dia hamely an'i Madagascar aoriana ao, fa dia hoe hidy tanteraka io, détrompez-vous. Tsy handray an'izany hoe hanao mission ka hoe négocier an'izany reconnaissance izany ny tenanay, araka ny teneniko hoe raisiko io resaka reconnaissance io, handray anjara amin'io aho, fa hivadika négatif an, négative ny, négatif ny résultat, au contraire. Ny zavatra mivoaka tao anatin'izany fivoriana izany dia eh! Mahafinaritra. Manaova ny tsara sy ny soa sy ny mahitsy dia ohatran'izay koa ny zavatra mivoaka, ny résultat ny zavatra ataonao. Manaova ny soa sy ny tsara sy ny mahitsy. Za zao raha sanatria misy zavatra tsy mety, Vakiko be vakiko batsina anao mialoha an! Tonga de hoy za hum miala tsiny aho fa ohatran'izao ny relation an! Tsy de mety loatra le relation an! De miala aho de mihataka aho, mihataka aho satria ianao ve miasa mafy ohatran'ny inona an? Nefa sanatrian'izany, sanatrian'izany c'est pas apprécié à sa juste valeur. Ah za tsy bory tato na hoe olona mafy ady kely ery ka de hoe ananona an, miala tsiny aho an. Ny ahy zay misy ny vahoaka no misy ahy an, ary rehefa manadala ny lohako de avy koa aho. Ny ahy aloha zay. Ary zany no tsy ankinako amin'iza n'iza mihitsy. Rehefa tsy mety amin'ny biliko dia avy aho, satria izay koa no tediavin'ny vahoaka, any amin'ny misy ny vahoaka foana no misy ahy. Ka les feux sont verts, mahaiza mifidy interrupteur fa tsy hoe fusible. Tsy le interrupteur sinoa voapetraka dia parasaka. Dikan'izany mahaiza mifidy partenaire. Mahaiza mifidy namana. Andehanana any amin'ny zavatra tsara sy mampetipety ny firenena sy ny vahoaka indrindra indrindra. Ireny délégation lasa any ireny dia efa mijery ny momba ny rano, mijery ny momba ny jiro, mijery ny momba ny toeram-pianaran'ny mpianatra. Infrastructure universitaire et scolaire. Fahasalamana koa. Que demande le peuple? Efa nisy an'izany ve teo amin'ny tantaran'i Madagasikara e? Au bout de quelques semaines, raha nisy dia nisy anie io io gouvernement io zao no niasa raha nisy dia nisy Andao atao hoe trois semaines e. Dia efa misy résultat probant ohatran'izany. Nangataka ny filoham-pirenena au bout de deux mois raha tsisy résultat dia tonga dia miala. Tena tanterao izay monsieur le président. Tena sitraka mihitsy ianao raha manao an'izany. Ary tsy faute-nao. Be dia be ny zavatra mitranga mampagaga hoe fa maninona ity atao tsy hoe tsy hoe mananona ny fitsarana aho an, tsy izany no tiako tenenina eto fa miala tsiny indrindra tompoko fa tsy voatery minisitra koa no manao ny execution an'izany. Fa maninona ity atao perquisition ity tsy atao? Milamina galabona fotsiny. F'inona zavatra afenina amin'ny relation? Rehefa atao perquisition de ataovy daholo ary ataovy fanta-poko, fanta-pirenena miaraka amy mpanao gazety, satria misy ry zalahy tonga ao angalariny le montre an'le olona. Montre ray ny de efa mahatratra 150 000 euros, monsieur le président. Oui, montre ny ancien président iny vo remarqueko misy telo efatra ananany. On est sur la bonne voie zany amy zavatra tokony atao. Banque mondiale koa efa nampilaza fa hisokatra avec un nouvel élan amy zavatra atao, dia ny zavatra tokony hitranga zany amitsika miteny zao de manao revue any projet rehetrarehetra, dia miprocéder manao manatona an'ireny le tsy miraty amin'ireny le fivorian'ny club de club isan-karazany reny, Londres, Paris sy ny karazany reny, amy famafana une partie any dette-tsika, satria marina de zao, majeure partie amy vola niasa atao amy firenentsika de lasa mitota kely, ary misy totakely am'izao fotoana zao manomana fanonganam-panjakana. Tokony mailo ny mpitondra am'izany. Rivotra mitsokatsoka avy any amin'ny atsimo atsinanana any. Ka sao voasambotra eny am-panidinana, de indray zao vao menomenona fisamborana politika. Fa tsy mbola nisy zany hoe Fleury Rakotomalala zany ka niteny teto, ka tsisy fotsiny ny zavatra niteneniny. Mazava angamba zay. Zay zany fa de atsika rehetrarehetra miandro ny vaovao atsika hoe inona zany ny hivoaka amy conférence de presse ho ataon'ireo vahiny reo ny ny alatsinainy, ny lahady après midi. Tsy haiko ny toerana anaovana azy, mety Novotel angambany. Ho anareo mpanao gazety, tongava maro ny alatsinainy, fihaonan'ny filoham-pirenena amin'ireto délégation ny Union africaine zay tarihan'ny ministre djiboutiana, zay mbola lazaiko foana hoe efa vita ny kozy ny fitondram-panjakana, mandova ny zavatra ataon'ny olona fotsiny amin'ny asa atao, satria zay le hoe mivavaka mampiova zavatra, dia mba zavatra mahitsy atao sy mendrika ho an'le Malagasy, ary mba miangavy an-tanan-droa ok'izay le kajy miazakazaka any amin'ny arena, fa tsy ny hoe ampanakarena an'le Malagasy no atao, satria raha izay ny zavatra atao de zao, miala tsiny a, ah, le teo tena nahay nanan-karena be a, tena enjana be a, tena nahafinaritra be. Raha izay zany ny teneninazy hoe de mba mampanakarena olona zany ny tonga avy fitondrana, tena nahay nanan-karena be le teo a. Kasa tsy haiko angamba reny modeliny dala veloma tompoko, finaritra. Aiza izy zao?